Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe nialany. Tsy norarahy intsony aho no sady efa natao ny ankilabao, ka dia nialany tanteraka sady tsy mba nasiany resaka. Mafy tokoa ny nahazo toy ny olona voan'ny tazo, ary nila tena halazo fa tsy mba toy ireo sampakazo. Aleo any fa izay no anjara, nefa raha izao tsy ho very anjara, fa ny mba azoko ambara raha tsy loatra ny toe-tsaina maramara. Ny antony aloha tsy avy aty amiko, fa izy mihitsy no natoetra izay tsy tantoko, nefa tsy nataoko ny valifatoko, eny fa na dia mandra-pahafatoko. Tampoka loatra ny nanaovany azy, toy ny fanapahan-teny izay ao anaty frazy, satria efa nahitany akanga tsara soratra, ka tena lasa tokoa izy ary tonga dia nitsoraka. Izaho moa tsy naninona tamin'izany, eny fa na dia foko aza somary marary. Ny eto an-tany ity moa tsisy lavorary, ka aleo raisina amin'izany ihany. Nialanao aho, eny fa tsy maninona, ny toetranao ve mba hiova ary mba rahoviana? Inona no azo atao fa dia mitso-drano ihany, na dia tsapa fa mafy ihany ny alany. Lasa ianao nefa mety hiverina tampoka, zaho amin'izay efa tsy ao ary tsy mba hifantoka, satria efa voamana koa ny momba ahy, ka ezahako ny hanohitra mba tsy ho azon'ny fakam-panahy. Efa lasa ianao dia lasa, ny eritreritako ty efa voasasa, koa samy manao ny mety amin'izay tandrify azy rehetra. Aleo izay no atao, satria efa nialany tsotra izao. Kanefa mba ho aiza moa ianao amin'ity toetra izay nandao? Mahatsiaro ihany ianao na dia lasa hoe any ilay malalako taloha, na izaho koa ary aty mahatsapa, ka indraindray toa miasa aloha. Na tsy mety aza ny nataony, dia mahatsiaro ihany ilay nilaozany. Eritreritra mandeha ty marina, indrindra rehefa tonga ny misasakalina. Ezahako ho adinoina, kanefa dia mitovy amin'olona voadona. Sasany moa dia milaza hoe mahazaka dona, noho ny lasa nefa izy tsy mitsahatra koa ireo mandondona. Niala sy nipitsoka be fahatany, noho n'ilay fitiavana hafa hita ny tany ho any. Hafahafa ihany aloha raha izany, sa voampanafody tokoa ve na tonga ny fialana? Nosoratany izaho Patrick, na hoe Kinga Black. Kingam-panahy
nampitondra ny lohateny hoe nisy ventiny. Farany indray izy ity vao nisy ventiny, ny zava-bita hatramin'izay nefa toa tsisy pentina. Manahirana tokoa ny mandinika azy, satria dia tsy nampoizina mbô sanina bavy. Izay ilay hoe mila mailo ihany, ary aza dia mifampatoko lohatra zany, satria dia toy izany ny hafarany, indrindra moa raha sendra olona tsy manjary. Amin'ny lafiny iray tena maro ny fahadisoana, ny heliko avita toa mody tsy tsaroana, fa rehefa raikitra ny fijoroana eto manoloana, izay vao mody mihaotraotra ny loha sola. Tsy nampoizina ihany aloha ny trangany seho, satria izahay efa ny fampatoko raha teo. Feno banga maro toy ny vatoaratra lany herinaratra, kanefa ny faniriana dia hoe mba hisaraka tsy misy arakaraka. Kanjo izany no hita sy niseho, efa farany indray izy ity vao nody ventiny raha teo. Na dia izany ny mitsako amin'ilay ventiny, izany no vahaolana fa tsy tsara raha hoe hoentina. Mafy tokoa ny manarina azy, ary tena hoatra ny latsaka ambany mihitsy ireo olona voasazy. Koa aza mba tratran'izy ity, fa ny mampalahelo dia misy ireny tsy manan-tsiny toy ny Kristy. Tsy mahazaka mena amin'ny raviravy ilay mpitatam-bola ny sosialy, ka maro tokoa ireo lany no mahatonga n'ilay fandaharana izay ratsy fiafarana. Teo ihany aloha ireo tsy nahaloha didy, tsy haiko hoe maro loatra ve ireo vady sa ireo ankizy, fa miezaka ihany ny mpitatam-bola mba nanao ny devizy, dia hoe tsy tafa mihitsy hono izy ity raha tsy samy manao surplus, izay atao toy ny hoe surprise. Ka izany daholo ny zava-nisy, ny faran'izay nody ventiny tena mahakivy. Fiainana nefa ty efa sarotra sy krizy, nefa mbola izany koa ny fiafarana tato anatin'ilay izy. Tsara ny fiandohana, fa saika ratsy ny fiafarana. Raha toa ka tsy voavaha ilay olana, marina mafy fa dia nisy ny torantorana, nefa taty aoriana ny lalana ihany no zorina. Enga mba tsy hisy tsony toy izany, fa tena lasa mampifamaly, kanefa mba olona niaraka teto ihany, ka amin'ny farany vao hita ireo manao fahatany. Mitovy amin'ny hoe tafita vao rendrika, na koa hoe miandry ny sambo efa ilentika. Koa aoka izany isika mba samy hoentitra amin'ny atao, mba hampihena ny tsy mety amin'izay atao, indrindra fa ny eo akaikinao. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga Black. Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe rano. Fiainana rehetra dia rano, miankina aminy tokoa fa tsy anganoangano. Na aiza ny aleha dia tena ilaina foana, koa misy tro azy matetika fa tena mahabotra. Velombelon'aina ery rehefa misotro azy, madio sy mangatsakatsaka sy tena aminazy.
fampiasa koa amin'ny zavadrehetra sy ireo tany maina izay tena efa ketrona. Rano lainga izany hoe tsy mila sy tsy mitady anao, na ireo tsy mananaina aza mbola tena mila anao. Koa aoka re mba hisy hatrany ianao ry rano, mba hahatsara ny mason'ireo izay mpangano ano. Andeha ho andro isika dia fa rano daholo izany. Rehefa mafana tia ny andro dia rano-katrembona miraraka eny amin'ny tany. Indrindra koa moa rehefa hanadio dia ny rano ihany izay no tena fototreo. Koa dia tsy hisy raha manjary raha tsy misy rano ny eto an-tany. Eny fa na dia rano maloto aza dia misy sahazana izany izay any anaty ala. Tsisy fiainana ho lavorary, fa nga izany fotsiny fa tena ho faty daholo isika mianakavy. Nefa raha ny kibo koa tsy mba ho lamosina, mba manaova ampy azy matetika, ka aza mba atao toy ny misy lesoka, ary izy io koa tsy mba atao fahidizana, fa izay mangataka dia ataovy afa-po sy afabizana. Rano. Nosoratany izaho Patrick, na hoe Kinga Black. Kingam-panahy nampitondrany lohateny hoe taloha. Aza mba tamatamana farimamy, fa tsy hoe efa lasa dia mbola iny ihany. Ny alika no miverina amin'ny lohany hatramin'ny farany. Eny fa na dia hoaviny sy ireo taranany. Ny fahiny tsy ampitoviana amin'ny ankehitriny, na ny taloha dia efa izay ny mahakasika an'iny. Ary izany rehetra izany aoka tsy fanomezan-tsiny, ohatra toy ny olona izay efa tsy virjiny. Na ny lahy na ny vavy manana ny lasa sy ny taloha. Eny fa na dia fomba fitafy, ohatra toy ny pataloha. Tranga marina io ary tena misy tokoa. Ka ny rehetrarehetra dia mandalo amin'izany avokoa. Eo anatrehan'ny fiovana tsy mila manao kitoatoa, fa ny fiezana vaovao no atao tsara aloha. Tsy ilaina ny mihembotra any aoriana fa ny mba miroso any aloha. Eny fa na dia hafiriana fa ny tanjona mba hazahoana zavatsoa. Taloha re izany fa tsy izao intsony. Ny nahitanao ahy nifoka rongony. Ankehitriny koa zaho efa mpividy vary amin'ny gony. Ary resaka Andriamanitra indray dia efa ataoko tokoa sy ireo izay sitraky ny fony. Mifanohitra be ny fiovana eto. Fa raha ny taloha aloha dia misy tsara, fa ny ankehitriny no tena reveko. Matoa ny fiainako mbola tsy tapitra hatreto, dia mbola maro ny fiovana izay mila raiketiko sy tena hatrehako. Aleo izany no mba hiainana fa tena tsara sy mahavoa. Zaho ity efa mampiatra
ka noho izany aoka mba isika rehetra koa. Aza miditra amin'ny tsy mety fa vao maika ho lasa ho voa, fa ny fandrosoana sy fivoarana amin'ny tsara no tiako ambara izay akohatra n'ireo efa taloha. Nosoratany Patrick, na hoe izaho Kinga Black. Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe teknika. Iao, ny manao fikafika tsy voatery mahay teknika, fa raha izy tia le retsy maneva ho an'izay fetsifetsy. Ao ireo teknika efa moderna sy tena afaka ampiasana terme. Ny mahay teknika dia tsy tokony ho very eny fa na dia olona iray samy rery. Io koa mba anisan'ny fototra na bazika raha ny hoe ny fampiasana teknika. Fa anjaranao no mandanja hoe ataoko an'izao isaky ny taranja, ampiharina amin'ny fomba mihaja ka tsy ilaina atao mivandravandra. Izany no fampiasan'ny teknika, atao amin'ny fomba milamina sy tsy hita. Rehefa vita ny atao, izay vao mihainohaino fotsiny. Andramo izany fa ho tsapanao, ka anisan'ny farany izay vao misy malala fa mifangaro tapotsiny. Ny teknika dia magnifika, ka tia mampihatra an'izany tokoa raha izaho Patrika. Kanefa ny fahaizana mame an'io no tena ilaina ary koa mba dinio. Ya, teknika. Sao, ilaina ny saina no mikaroka eo amin'ny lafiny ny fanaovan-javatra ka mampiasa ny teknika, satria io anisan'ny mety hahatafita. Ny vatana tomady anie no misy ny saina matsilo, koa rehefa izany ihany ve tsy aleo mampiasa teknika ary koa arahina filo. Atao izay tena mahakinga, karohina ny miafina izay ambany ringa. Izany hoe mila manana curiosité sy arahina teknika maro be. Ny mahay azy io tsy very lalana, ka rehefa manao asa tsy mba hialangalana. Eny fa na dia mifanena amin'ny sampanana, iny mihitsy aza vao maika mety sy manavanana azo koa ary azahoany vahana. Ny zavatra iray raha toa ka misy fandrika, voavan'ny mahay teknika izay ka tsy ahitana dia andrangotra. Ka izany daholo no mahatsara azy ity, na ianao izay mampiatra aza dia tena mba mahazo fi. Koa mianara ary mahaiza tia karokaroka, fa ao anatin'izany no ahitanao ny tena hafatra. Satria raha ny karazana teknika io tsy ho lany, ka aoka amin'ilay izy no arahina nefa tsy ataotao fahatany. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga Black. Teknika. Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe tontolo. Tontolo avokoa izao rehetra izao. Misy tontolo namboa, kanefa misy tontolo tsotra izao. Ny fiainako manontolo ahitako fahombiazana, satria raha izaho izao dia tsy mba mitsako alohan'ny vazana. Tontolo lavorary ihany koa ny fiainana rehetra, feno tontolo madio ka tsy mampisetrasetra. Fahendrena tanteraka no ilaina ao anatiny,
fa izao tontolo izao tsy mba ahitana ny fivelarana sy ny sakana. Miara-miaina isika ato anatin'ny tontolo, nefa ny ao anatiny tsy mba ilaozan'ireo mpamono lolo. Ny sasany moa dia misy manao fiainana vorondolo ka mivoaka mandeha alina sy mampite-hamono. Setrasetra hita ao anatin'izy ity, naiza naiza io fa dia voa ara-mason'i Kristy. Ka ho antsika izay manota eo anivon'ny tontolo, mahaiza ny miova fa tsara ny misolo. Tontolo mamenatra ny fiseho indraindray. Maro pahalala izay efa hiteny maro fa tsy mba iray. Toy n'ireo sary mihetsika mamoa fady, tontolo zava-dratsy miparitaka mahavery any ankady. Fiainana ratsy tena mahavoasazy, ireo karazana toetra izay mamoa fady, nefa tsy miafiny intsony ity ny tontolo iray ity. Ny sasany moa dia tena mankafy, tsy manodidina intsony fa efa tena manerana ny karazana tontolo izay miseho fa tsy mba miserana. Ka ny tokony atao sy izay mba azo tenenina mba manarahana ny tontolo izay tena izy fa aza mody marenina. Tontolo isaina koa aloha raha eto, ahitana fihetseham-po ary koa mampisento. Izy ity dia mbola misy foana hatreto, ka izay no izy ary ny tsara no mba ento. Aoka isika rehetra mba hihaina soa ato amin'ny tontolo, koa mba aoka re hifankatia sy hifankahazo daholo. Fa raha ny tontolo dia feno hasambarana, ka izay tsara safidy no tsy mba ho voangarana. Mangarahara ny ety an-tany, lalovan'ilay tontolo ambony ambany. Ny tontolo feno fiainana, satria ny fiainana ao anatin'ny tontolo. Ahatrehina mandrakizay doria ny zava-miseho ao anatin'ny tontolo ity. Tontolo isainana lavorary ary ahatsapana, fa tena ahitana raha tsy manjary indrindra ny fahotana. Misy loko maro samihafa ka misolosolo, ny hoe hita maso sy voapirofo. Eo anivony manontolo eto amin'ny tontolo, sady manavao hatrany indrindra rehefa miofo. Mpanoratra izaho, Patrick, na hoe Kinga Black. Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe tsy hay intsony. Maro loatra ny zavatra miseho, ireo karazana aretina mila hankaleo. Ao koa ny maladie de la vallée de Rift, aretin'omby kanefa mety hifindra aty amintsika. Ty aretina ity dia efa maro tsy ho voatanisa, toy n'ireo variant devient du Sud Afrique. Efa misy koa ny aretina variant brésilien izay mahafaty haingana toy n'ireo variant aviatsy indien. Ka dia tsy hay intsony fa izay no misy eto an-tany. Fa ny aretina corona kosa dia mbola tsy mamela mahazo hatrany. Aretina efa tany aloha tany hono izy ireo,
ankehitriny indray izy dia efa manomboka miseho. Karazana virus naparitaka ireo mahay, ka tsy hay intsony raha tena marina tokoa izay. Fa dia efa fatin'olona no hita miraradraraka. Tiana hahena angamba nisan'ny olona satria tsy hisy ankanavaka. Ireo maty dia tonga dia alevina avy hatrany. Fa ny matina aretina omby ihany no tsy atao ahoatra izany. Ary tena tsy mba hay intsony fa dia misy maty tampoka. Ny zava-misy ankehitriny dia efa mila ho sampisampina. Izay voan'ny variant avetsy indien, adiny iray ihany no fetra farany, tonga dia fin. Anisan'io koa ny variant brésilien, rehefa voany dia maty pour rien. Tsy hay intsony tokoa fa tena mafy, satria dia efa amin'ny tapitrisany maro no efa maty. Tena zava-mihatra izy ity fa tsy bala ho azy. Fa izay voany moa dia mipitipitoka toy ireo parasy. Izao tokoa ve ny farany sa mbola hitoy? Toy ny lakana eny anivon'ny rano io izay mila fivohy. Fa tsy hay koa nefa ny any aoriana any. Ny hatramin'izao aloha dia ratsy mampitomany. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga Black. Kingam-panahy nampitondra ny lohateny hoe vaksiny. Manaova vaksiny fiarovana amin'ny corona hatramin'ireo tsy manan-tsiny mba hampanaovy daholo ireo ry zalahy. Izy io anefa tsy terena fa izay safidy ny tsirairay, ary tena manerana ny firenena koa manentana mba hanao amin'izay. Be ireo mananahiahy fa mety hisy ny vokan'izany. Ny ahy aloha tsy ataoko mampanahy, satria dia rahako vavaka hatrany. Ratsy hono ny fiantraikany any aoriana any, nefa dia amina miliara mahery no efa navita azy ity ety an-tany. Io anefa tsy dia izany loatra fa miankina aminao ihany, koa mba afodio ihany reny vava fa tsy miteniteny fahatany. Ny hetotra tsy tanana moa dia tsy mba fahotana, fa ny vava tsy voatana kosa azahoana fijabana. Eny fa na dia misy marina azy ireo voalaza, lanjalanjao ihany reny ny avoaka ny vava fa lasa malaky ho fantadaza. Ho antsika izay marefo, tena misy afaka manao azy, fa ireo dokotera izay mpitsabo no malala izay tena anaovana azy. Ho an'ny mpitandro filaminana no voalohan-dohany ny amin'izany, sy ireo mpiasa sasatsasany eny fa na dia tsy manao fanamiana no tena hitany karatra koa avy hatrany. Izy ireo mantsy no hanakaiky an'ilay fitolomana, ka tsy ho tampoin'ny loza satria tsara fiomanana. Nefa ho an'izay tsy tena hanao, dia atao ahoana moa fa dia zakao. Raha tsara ny fiantraikany, ho avitra tokoa ireo nanao hatramin'ny farany. Nefa tao anatin'ny maro izay efa nahavita, dia nahita ihany koa ny tena ratsy vintana, satria mbola nisy maty ny tsitra. Koa rehefa manao dia manaova,
fa rehefa tsy te hanao mba vodio ihany ilay vava, fa sao dia hita loza hafa, satria mampiorohoro ny tehanao ka voatery ho lasa migahatra. Matoa ilay izy tsy noterena, maro tokoa ireo antony, satria raha hoe zavatra tsy forsena, tsy maintsy ahitana ny tena ambokambony. Na misy milaza fa resaka politika dia ny vaksinin'izy ireo tsy hitovy ny amintsika. Ny avy aty ivelany ihany angamba no mampitovy azy, fa raha ny ao anatiny dia antsika vahoaka no natao toy an'ilay salakany. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga Black. Vaksiny. Kingam-panahy nampitondrano lohateny hoe veloma. Veloma ianao raha havako iny, aleo misitaka mba tsy hifanometsiny, ny fiainana ty toa efa mandaginy, ka izay tiako ihany io fa tsy izay tiany. Veloma ka tsy asiana mandram-piaona, sy tsy ampitoviana toy n'ireo olona misaona. Tsy androany fotsiny io fa dia atao mandavantaona, toy ny tany izay efa tena mandraona. Fandaozana izay tena mampalahelo, satria misy ny tsy mety izay ataontsika olombelo. Tsy hamoy fo akory fa sao dia lasa any amin'ny helo, ka lasa mitombo anisa koa ireo karazana avelo. Koa atao fahatsiarovana sisa ny efa lasa, fa efa tapitra hatreo kanefa tsy mba toy ny sanganasa. Ny filazako azy ataoko fa dia mahavoalaza ho an'ireo izay marani-tsaina no maharaka eny fa na dia mbola zaza. Ataoko fialana amin'izay izay azo ialana, kanefa raha ny fanaovam-beloma ty tsy dia fahotana, satria ny zava-misy koa dia efa sarobahana. Na amin'ny alina mangiran-dratsy izy ty, na eo anivon'ny fahazavana. Ezaina mafy mba tena tsy hongoma, ka aleo manalazy mandeha misaoma. Indraindray koa dia ampiarana kely amin'ny fisotroana Roma, kanefa amin'ny farany dia hoe atao veloma fa tsy mandram-piaona. Mpanoratra Patrick, na hoe izaho Kinga Black. Kingam-panahy nampitondrano lohateny hoe Zodiac. Ny Zodiac dia lakana afaka hoentina manao mission. Izy ity koa dia fandaharana ao anatiny navigation et franchissement. Misy karazana izy ireo toy ny trois valves avec bouchon, ary rehefa mitondra azy tsara mba mila asiana commandement. Ny Zodiac dia ahitana sifflet de gonflage. Izy koa rehefa mandeha dia tsy maintsy arahana démarrage. Ka indraindray rehefa tena hoe sendra tratrany blocage, mila verifiena ihany koa aloha fa sao dia lany charge.
Ny moteur zodiaque à mariner dia manome 10 chevaux avec bras court et couverclé. Noris no anaran'ilay misy carburant. Ahitana ny poara koa ny amin'izany sy ny tuyau d'alimentation. Ny 1 litatra d'essence ao anatin'ny composition tsy maintsy asiana menaka eo amin'ny 4%. Marina eto anefa fa izany dia moteur à 2 temps. Ary tsy mandendefa tany izy ity raha tsisy koa ny carburant. Ny filazan'ny sisiny havia amin'ny zodiaque dia hoe bâbord. Nefa kosa raha ny sisiny ankavanana dia hoe tribord. Fa tsy haiko aloha ianareo raha ho d'accord, satria dia lesona ara-dalàna no omeko eto fa tsy hoe tirage au sort. Ny fitaovana miara-miasa aminy ahitantsika corde d'amarrage. Ireo dia mizotra amin'ny andaniny na aiza isika no handeha hanala azy. Tsy hadinoina ny protection moteur sy ireo bouteille à plonger avec exprimé en air. Ka ny mythe amin'ny R no manome bar entre parenthèses 200. Ka tsy mifidy zodiaque indray ny amin'iny na miaraka amin'ny pagaie io na moteur à 4 temps. Fa ny zodiaque pneumatique 20 cm miletika any anaty rano raha feno. Io akory tsy atao mampipatitaka satria efa fantatra sy efa heno. Ny écope io indray dia fidinana. Arakaraka ny zodiaque ihany io sy tsy mila atao mampalahirana. Ahitana élément maromaro koa ny corde à filet toy ny ireo gilet largable sy ireo bouillet. Ny tady filet tsy mila latsaka ny 60 mètres satria mety afaka anavotana ny tsy mahay rano sy ireo efa reraka. Maro ny zavatra hita sy mbola tsy voatanisa toy ny ireo bouteille ventrale ary ny cordale sy ny sisa sy ny sisa. Misy ireo filisy à zodiaque izay atao hoe palle. Izy ireo anisany ilaina sy miasa andro aman'alina. Ao ny palle avec blanc et palle avec goupille. Koa aleo faranana amin'izay fa tsy ho tapitra mihitsy ity lesona ity. Ka ny tena hamarana anazy mazotoa isika mba mandeha amin'ny zodiaque sady misy maro ny fitaovana ao anatiny ary efa hain'ny mpitondra avokoa izany nefa tena tsy ambanin-javatra koa ny marage zodiaque. Nosoratany izaho Patrick na hoe Kinga Black.